Fa vola misy inona? Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Tena henjana izany torimason-dRandriamanga izany fa lery nanidy an'itsy varavarana itsy indray ny reniko katalohako. Za nefa ity ohatran'ny tsy mety mahita tory mihitsy. Zay kosa iny fa efa tonga ny torimaso ka. Dry. Fa iza koa le olona ohatran'ny tazako nitsirika be teo? Ty trano sase misy anay ty koa moa mahatazana ny any ivelany any. Kanefa ny any ivelany tsy mahatazana ny ato anatiny. Oay! Iny indray! Marina tsy le mpamosavy hitanay indray mandeha ry iny. Aa! Tena aleo voazoko aloha le manga fa tsy lasa ity ka. Olo ty ry le manga a! Olo ty e! Mivoaha ze raha! Fa misy inona ry ty no manaitra tampoka toy izany a? Sao tapaka hatramin'ilay nofinay milay be teo ve letsy? Marina aloha elah dia aza miteny mafy e! Fa misy inona? Elah zany e! Elah zany e! Inona ry ty e? Zany ve dia tsy henon'lah e? Oay tokoa! Fa iza tokoa izany mitomany izany ity e? Sady ohatran'ny hoe mitovy amin'ilay fitolokon-dRamatoa Ranoro izany an! Ka dia ho sanatria ve ilay tsy misy marary indray izany ka mila fanampiana e? Ka ohatran'ny nisy olona nitsoriaka be mihitsy ange letsy teo e! An? Fa nitsoriaka be ahoana koa letsy e? Zany e! Dia zany ange ny antony hamoazako an'ilay io e! Dia olona ohatry ny ahoana no fahitan'lah azy? Angaha hitako fa haingam-pandeha be mihitsy ilay izy teo. Dia ahoana izany e? Inona ny ataontsika sy elah amin'izany? Sa hojerentsika ao ivelany ao izany e? Raha za ndray aloha nantenain'lah hoe hivoaka any ohatran'le tamin-dRamatoa Ranoro iny de tsofiko rano lah fa tena marina raha mahavoaka antsony. Sady tsy efa amin'ny 11 alina any ve zao e? Dia tsy maintsy mihainohaino ato izany ko! Dia ahoana moa lty izany raha olona tena mila fanampiana ohatran-dRamatoa Ranoro ihany koa izany mitomany izany a! Dia avela any izany e! Hum. Aleo aloha lesy izy ho ao fa isika ireo lahy foana ve no natao hijery an'izao olona rehetra marary izao kanefa bandy be da be ny eto an-tanàna. Aleo ary aloha hoe ho tazanina eto amin'ity lavaka kely ity mba hahafantarana izay ao ivelany ao sy hijerena an'izany olona lazain'lah fa nitsoriaka be teo izany e! Oay le ty e! Fa inona ny tazan'lah e? Avia haingana lah! Fa ahoana e? Fa misy inona? Avia jereo fa misy ohatran'ny olona mitakoko kely eo akaikin'le trano nipetrahan'lah taloha io. Kôzy ve letsy? Ao eny letsy hijereko an'izany e! Ie, tena io tokoa. Dia iza izany io? Iza ary ity ny fahitàlina azy ao a? An? Tena ohatran'ny tsy koboko tsara lty e! Izy ko mantsy mitodika any fa tsy mitodika aty. Dia ny lamosiny fotsiny no koboko. Azafady indray hoe lahy hijereko azy tsara a! Oadray! Fa ahoana lty e? Tsy tsy nanjavonany teo. Ah, te, tena marina ve lty izany lazain'lah zany e? Avia jereo indray raha tsy mino ahy lah a! Tena mba marina letsy raha zay hitsikilo eo intsony. Raha ty moa letsy za andeha hitsikilo eo iny no efa masonay no mifanojo tampoka eo amin'io lavaka kely io, ko tsy tonga dia tapaka hatramin'ny lalan-drivotro sy ny lalan-drako mihitsy aza. Haa! Avelako elah fa andeha hisalobona ao anaty lampa ka. Tena tsy nampoiziko hoe elah le sahasaha be taloha iny ity no. Lasa rainitetaka kely ankehitriny a! Izay filazan'lah azy tsy maninona e! Sady jereo raha tsy nandrivotra tampoka teo hatramin'ny andro ve kanefa andro tony be teo iny. Inona ny dikan'izany amin'lah? Tena ohatry ny marina ny an'lah a! Andriamanitra ô! Fa inona koa no mahataitra an'leity e? Fa misy inona indray an? Io mijoro eo am-baravarana io ary ny elah a! Tena marina raha jery an'izany intsony lesy fa za efa misalobona ato anaty lamba ato a! Ary aza sintonin'lah ny lambako e! Inona ary ity migafy ity? Fa za nga no misintona ny lamban'lah eo e! Za aza anaovan'lah sangy ratsy eo ry lemanga a! Efa hita izao fa elah no eto akaikiko eto. Tena marina ange letsy zany fa na za koa aza ty efa misalobona toa an'lah e! Vonjeo e! Fa misy inona? Nisy tanana mangatsiaka be nisafo ny tongotro teo kay sady tena nandrangotra mafy dia mafy. Fa tanana mangatsiaka be ahoana koa e? Aiza eo? Vonjeo e! Vonjeo! Ratonia! Kay! Maty an-tongotro! Tena sao mba efa ho lasa adala ary le ty e! Andraso mihitsy aloha ampirehetiko mihitsy ity labozia ity hijereko an'izany. An! Fa ahoana koa izao? Ah! Ok izay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! I Onze le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 303.4, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Andeha hizara ronono sy mofo an'ireto ankizy ireto amin'izay aho aloha fa kay efa amin'ny 3 tolakandro izao. Andraso aloha hiantso ankizy telo amin'ireto hiaraka amiko hibata an'ilay izy any an-dakozia. Ô ry Vanessa sy Tsiaro ary Sonia a! Mba ampio kely aloha hibata an'ilay ronono sy ireto mofo ataonareo goûter ireto fa tsy ho zakako ireto raha za irery. Ary avelao aloha iny baolina an'ilay hendry Tsiaro fa sao hanary hanina eo raha ho vingivingitina eo kanefa mbola sady hibata zavatra mavesatra. Omeo an'ireo namanareo aloha iny dia ndao. ve? Fa iza koa ilay olona ohatry ny nenina kely lasa ao ambadik'itsy hazo itsy teo? Ohatry ny hoe vehivavy aloha raha ny fahitako azy teo an! Lasa ao ambadik'io hazo io mihitsy ilay izy teo. Dia ny mahagaga ahy dia hoe avy taiza izany no nidirany tato kanefa ny vavahadinay aza itsy toa mihidy be. Oay! Ary Asany radio. Fa toa lasa nivadika nandrivotra tampoka teo izany koa ny andro e! Ah! Mba hafa koa izany ka! Eny e, izany eo ihany fa ilay olona lasa ao ambadik'io hazo io mihitsy izao no tena mampiasa ny saiko hoe iza? Dia tamin'ny fomba ahoana? Aleo hoe hojereko ao mihitsy e! Kanefa raha sanatria mpangalatra na olon-dratsy dia ahoana? Sa antsoiko garde? Sh! Ela loatra izany fa aleo izaho ihany mandeha hijery azy ao ka. Raha sanatria olon-dratsy tokoa aho dia entsoiko vonjeo haingana. Dry! Fa toa. Toa tsy misy n'iza n'iza akory ato. Kanefa ange dia tato ambadik'ity mihitsy ilay izy teo e! Tena mahavariana izany. Oadray! Fa toa nivoha azy ry varavarambe ry kanefa tsy nisy olona namoha an'io mihitsy teo. Ah! Hafahafa mihitsy izao an! Tsaroako tsara mantsy fa tena nidiako io. Shh! Ary aleo hidiana dia hampiditra ny ankizy amin'izay aloha fa mbola hanao rozery koa mantsy avy eo. Azo ireto ny entana fa ndeha hiantso an-dRamatoa Ranoro aho aloha mba hanampy ahy hitondra an'ireto sy hanampy ahy hanao raharaha any an-trano. Tsy vitako irery mantsy satria mbola sady hivory ihany koa aho avy eo. Eh, sady mba sitrany ihany koa fanampiana azy e. Sady efa ho herinandro izy iny izay no tsy nandalondalo tany amiko. Laniko rahateo ihany koa moa ity mankaty aminy ity. Orse a! Ahoana ny anao izay madama? Hizara fanampiana ankasa ahoana? Fa iza ity izany ra Tony a? Ity madama ity letsy e! Fa madama iza no ity? Io e! Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Ah, tsy izany re ry izy roalahy fa mba saika hitady an-dRamatoa Ranoro fotsiny aho fa ety ho ety hono izy no mipetraka raha araka ny fitantarany a! Ramatoa Ranoro? Tsia, fa inona koa mahagaga anareo tamin'ilay fanontaniako teo? Fa. Fa raha tsy mahadiso tompoko, fa inona ianao? Ah, izany hoe olona niasa kely tao amiko izay izy iny e. Fa efa elaela izy izay no tsy tonga tany amiko, dia izany no itadiavako azy indray izao mba hanampy ahy hitondra an'ireto entako ireto sy hifanampy amiko hanao raharaha any an-trano. Kôzy velo ty e! Shh! Le fiteny lahy tsy mba amboary a! Io indray ny ity. Malahelo zay milaza aminao madama fa efa gli izy a! Aa! Fa gli gli ahoana fa tsy azoko? Zany hoe efa maty re zany madama fa le fitenin'ity namako ity no hafahafa dia tsy azonao a! Maninona tsara? Maty hoe Ramatoa Ranoro? Zany e! Zany efa nkozinay anao teo zany. Fa maty oviana? Vao tamin'ny herinandro e! Ndry. Dia maty ve ndry Ramatoa Ranoro eh. Ka raha tsy mampaninona anao madama dia tsy aleo ampianay ianao mitondra an'ireto entana ireto fa tsy mbola nahita karama mihitsy mantsy izahay io izao androany. Aleo ianao irery angamba no manampy ahy hitondra an'ireto fa aleo io namanao io mijanona ka. Ssss! Ndana koa mahazo any e! Mieritreritra ve ianao fa hangalatra ny entan-kelinao ny bandy? Tsa! Aa tsy niteny an'izany kosa aho e! Fa raha mijery an'io tongotrao misy fery be io aho dia mieritreritra aho hoe tsy hahavita handeha tongotra lavitra sy tsy hahazaka entana ianao. Mbola lavidavitra eto manko ny misy anay. Izay fotsiny re fa tsy dia misy hoe inona akory e! Ka aleo ary aloha izany letsy hanatitra azy vetivety aloha. Ndana any koa e! Natolotry ny. Orange. Fa vola misy inona? Fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.